Asan'ny maizina. Andiany faharoa. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Hovelomin'i Vanintsoa. Ony Mihajanirina. Anjariliva. Salohy. Fredeline. Miaraka amin'i Arliva. Le Mec. Tahina Nantenaina. Ary Nirina Rochelle. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro fahafito. Azafady hoe madama. Ianao ve naka ny baiboliko sy ny firanako tao? Ie, izaho mihitsy. Ah, mba miangavy aho re e. Mba avereno amiko re e. Manome toky anao re aho madama fa asitriko lavitra mihitsy fa ho tsy ho sokasokafako akory raha hoe tsy mety aminao ah. Miala tsiny aho fa tsy afaka ny hamerina azy intsony satria efa nodorako ilay izy, mazava? Andray re ry madama! Fanomezana tsy foiko avy amin'ilay dadako maty ireny. Tena tsy foiko. Ka efa nambarako taminao fa tsy azo itondrana an'ireny ato. Sady hiasa koa ve nalehanao dia baiboly sy fihirana no vimbininao e? An? Ka za mantsy nieritreritra hoe. Ka zay no zava-misy ato an, dia izay baiko no arahana. Azo? Rehefa mandray karama ianao ka mody dia afaka mividy indray. Hum. Eny ary madama. Raha alefako hody ianao, izany aloha mbola ho eritreretina e. Ndry. Solo a! Navelanao nitomany ela be tato angaha ity zaza ity fa toa bongo be ny masony? Ka, ka tsy nety nangina mihitsy izy dia... Tsy nety nangina? Tsy nety nangina? Dia tsy noraharahianao izany? Ka... Asa nilaozanao naninona angaha? Ka... Lasa mandeha any ilay tsy ampy saina ity. Ndry. Nanjoko dia nijaikojaiko niditra ny efitrano ny solo. Olona marary ve no ampiasainao dia avy eo ianao indray no mitrerona? Tsy mifaditrovana ity madama ity. Ary ndehana ataovy ny raharaha fa inona mbola hijaridina an'i Olivier eo e? Eny madama a. Fa ahoana ary? Tsy efa herinandro ve izay no nandehanan'i Oliva dia mbola tsy nandefa hafatra ihany izy hahalalana hoe tonga soamantsara na tsia? Toa ohatran'ny mampieritreritra ahy izao zavatra izao ka. Andraso fa raha mbola tsy mandefa sms rahampitso iny dia alehako any mihitsy fa tapaka ny hevitro. Antsoina mantsy izy toa mamono telefaonina foana. Mahagaga. Misy azy angamba izay Monsieur Sylvain any dia izaho tsy afaka mampilaza aminy zavatra mahazo ahy aty noho ny tsy fisian'ny réseau ity ka. Efa nandramana hatraiza hatraiza mihitsy fa raha mbola eto an-tanàna aloha dia eh eh. Tena tsy mahazo mihitsy. Madama angamba mety tany ivelany tany niantso ahy tamin'iny matoa hoe afaka nifandray tsara tamiko. Ary neny koa ary amin'izay miandry vola anaovana ketsa nefa dia za ty mbola tsy afaka nandefa akory. Eh, inona re no ataoko e? Iza no azoko indramana vola aloha alefako any? Monsieur Sylvain zao hoe mety ho manana e. Nefa amin'ny fomba ahoana no iresahako hampitako hafatra aminy? Sa ah, Monsieur Tanjona, izao no mety. Nefa ahoana moa izany ny fomba andehanako mankeny aminy eny? Dia zaza gadra lava no tsy hitako. Mihidy lava ato anaty tamboho gasy avo be ato. Toa tanteraka mihitsy ity ilay nofiko hoe very tany anaty ala ka. Vohitr'ala. Tena very e. Zao no izy ka henoy tsara. Eny madama. Midio na resy solo rahampitso fa hanao sorona isika raha afaka-pitso. Henonareo izay? Midio e! Mandro ny dikan'izany e! Manomboka any an-tampon-doha ka hatrany am-paladia. Ao amin'ny efitra fidiovana mazava ho azy. Misy zavatra omeko anareo afangaronareo amin'ny rano androanareo ao. Fa sorona inona izany madama? Izay fotsiny fa aza be fanontaniana e! Mbola tsy fantatrao ihany angaha fa mitsabo ny zanako marary aho? Mila sorona? Raha ny tokony ho izy aza dia any an-tsaha izany no tontosaina. Fa noho izy sorona fisantarana dia atao ato ihany. Rehefa tena sorona lehibe amin'ny manaraka tsy maintsy midina any Andozoka ihany tsika. Andozoka? Any Andavabato izany ry kala kely ity a! Any ambany atsimo any. Ary misasakalina no anaovana ny sorona amin'izay fotoana izay. Tsy ny tenako intsony koa no mandatsa-drà fa reo biby. Biby ahoana? Reo bibilava roa lehibe ao Andavabato e! Andriamanitra ô! Mandidy anao aho tsy hanonona izany eo imasoko a! Ny vavaka nataonao ihany ange no tsy nampety iny fangatahana nataoko indray alina iny e! Seritr'ireo zavatra tompoiko aho ary izany no nanota fady ny sikidiko. Za milaza aminao ry Oliva a! Fa raha misy avy aminao ny tsy hahatontosa ny fanasitranana an-janako, ataoko mahita loza ianao! Andriamanitra ô! Tena nidiran-doza aho ity fa tena eo am-pelatanan'olon-dratsy. Olona devoly. Inona re no ataoko Andriamanitra ô? Ampio aho Tompo ô. Za kosa aloha tsy hijanona tsy hivavaka izany e. Na ho faty aza. Tsy maninona fa mivonona ny hanao sorona ny tenako aho. Raha hitany izany ireto medaly sapile ambozoniko ireto dia ahoana? Aa, aleo angambany aloha afenina ao ambany entana ao atao fandriana ao aloha ireto dia amin'izay tsy hitany. Sao dia reny ihany na hoe dorany ka ho loza. Zay. Dia tsy maintsy mandro aho izany e. Fa ny ranoko kosa aloha tsy asiako an'izany zavatra omena izany e. Hanao rano vaovao aho. Andraso fa ho fenoiko ity seau ity dia. Ie. Feno aloha izay. Aiza moa ilay douche? Ah. Angaha mbola misy olona ato izany sa mihidy fotsiny? Andraso e! Oay, azafady fa tsy fantatro hoe mbola ato Solo. Ary Andriamanitro ô! Solo, fa fa toa vehivavy ianao, an? Fa inona no dikan'izao e? Maninona no lazain'i madama fa lehilahy ianao? Ary na ianao koa aza ange dia miteny an'izany e! Fa inona no antony? An ka! Lehilahy ka! Mety madama fa lehilahy ka! Lehilahy ahoana fa io ianao vehivavy hitako miboridana io e? Fa iza marina ianao ry Solo a? Lehilahy ka. Aza miteny an'izany vehivavy izany fa bedy aho. Idio io. Idio io Oliva. Idio io. Andriamanitro. Fa inona daholo ary ny dikan'izao? Maninona no forcer-n'i madama atao hoe lehilahy Solo? Fa inona no antony? Inona ny zavatra afeniny? Izaho koa moa tsy nahalala hatramin'izay satria nanao pataloha fohy ny solo ary fohy kely ny volony ko. Manao satroka ba koa izy matetika. Ary na ny feony aza dia feon'ankizilahy 15 taona. Fa iza marina ary Solo e? Havany ve sa zanak'olona nalainy an-keriny e? Dia iza koa no tena anarany fa mino aho fa tena tsy Solo izany ka. Ampio Andriamanitra hahita ny marina. Mila fantatro ny marina. Hay ve ato amin'ilay efitra nidirako no anaovana ny sorona e? Izao vao tena hitako tsara koa ny ato fa malalaka be no nirehatra daholo ny labozia. Ireo ilay zavatra miantokantona. Ary retsy. Andry akaiky Bibilava efa maina. Efa maty ve izy izany? Mihorongorona be. Oay, dia dia vorona ngeza be maintimainty. Ha! Toa efa maty koa. Ary re, toa voay, zana-boay efa maina koa. Milahatra eo amin'ny latabatra vato ireo rehetra ireo. Mifanila amin'ny karandoha maromaro. Ah, mangovitra ahy izany. Ah, iny madama fa nanantona. Manao akanjo mainty lava be. Oay! Ampandriana eo amin'ilay fandriana kely eo amin'ny ilany eo i Vazo. Mandoliana ireo roa aoriana koa haingana. Andohalika hono. Tsia! Tsy andohalika amin'ny sampy aho. Mandolio Oliva! Andriamanitra ô! Toa, toa tsy tompon'ny tenako aho izany. Oay! Toa manaiky azy aho. Misy vainafo ao anatin'ilay lovia ohatry ny boribory maintimainty io. Dia, dia misy vovon-javatra arariko madama ao. Midonaka miakatra be manentoento eran'ny trano ny setroka. Ateala yasha, omety balaketeb lililili. Manandratra ny tanany roa madama dia miantso sady mihira an'ireo anarany ireo. Inona izany? Toa mihofahofa mikopakopaka ilay lamba mainty eo ambadik'ilay latabatra vato. Mangovitra ny pararetr'olo. Atea atea lili, atea atea lili. Midorehitra mena be ny vainafo. Ary inona iny asandratro madama iny? Akoholahy mena. Dia antsy. Notapahany tamin'ny antsy ny lohan'ilay akoho. Nitsonika ao anaty vainafo ny rà. Dia atetehany eo ambony latabatra vato. Oay, loza fa tao velona. Ah! Velona sy mihetsika ary mandady daholo ireo biby maina teo. Ilay bibilava! Ilay voay! Mitsetsitra an'ilay rà! Dia mifandrombaka mihinana an'ilay vatana koa! Ah! Loza fa toran'ny solo dia midaraboka! Madama! Madama! Torana ange solo e! Matahotra izy! Aleo izay hivoaka tato ka! Vehivavy tsy misy saina! Inona ny antony nanelingelenana ny solo nataoko? Za nga manao hoe mitenena miloa-bava ato ianao? Aleo izy ho torana any! Na maty koa aza moa vao mainka tsara fa sorona vita ho azy. Tena tsy matahotra an'Andriamanitra izany raolona a! Sa asaiko arapaka ireo biby ireo? Tsia a! Azafady re e! Mifona. Mandehana ianao mivoaka any dia tariho any io solo io. Haingana e! Eny tompoko. Audio Jungle. Asan'ny maizina. Andiany faharoa. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Novelomin'i Vanintsoa. Ony Mihajanirina. Anjariliva. Salohy. Fredeline. Niaraka tamin'i Arliva. Lemay. Tahina Nantenaina. Ary Nirina Rochelle. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa.